De io a manana ny design nanaovana anazy, zany hoe ny topologie-ny zany. De jerentsika kely hoe inona avy ny topologie mi-existe de inona no faille a, tsy de tena hoe faille zany a fa désavantage-ny, inconvenient moa zany fa tsy désavantage fa lasa zatra anglisy. Ny topologie voalohany a de ny ring topologie, zany hoe le ordinateur ao anatin'le réseau local zany a relier aminà câblage a circulaire de rehefa mandefa zavatra zany paquet ianao a, ohatra hoe eto aho zao de andefa aty de mila mihodina amin'iny zany le paquet mandalo ato a de zay vao tonga ato, de ohatr'izay zany ny fihodin'le paquet amin'io. De ny olana am'le izy a resaka raha misy ray maty zany le ordi reo de tsy mandeha intsony izy rehetra, zay zany ny olana nanajanonana anazy ohatra hoe tapahantsika eto de zay, tsy mandeha intsony le izy, ohatr'izay ny olana am'le izy. Raha mijery a itony ndray a topologie ana bus, zany hoe tonga de raha atao anaty orinasa taloha zao a de efa misy câble be hoe bus ery ambony ery de eny anao zany miezaka manatsatoka an'le câble réseau anao zany mandalo amin'iny bus iny. De ny olana am'le izy a, ny fandefasana anazy aloha raha andefa any am'le olona zany ianao de mandeha aloha le izy a de mandalo an'le bus a de mi-test tsirairay avy de ny maharatsy anazy a rehefa ohatra hoe misy olona mandefa zavatra ngeza be zany de mety bloqué le bus io zany, lasa encombré be zany le izy. Ohatra hoe ty zao zany a, jereva mandefa paquet be da be izy a, ezahantsika andefa paquet be da be izy a, ohatra hoe mandefa any am'computer cinq aho, iny zao le izy a de raha mandefa be da be aho tsisy afa-tsy ny anahy ntsony ny eo de tsy afaka mandefa ntsony ny sasany. Zay, mikatso am'zay le izy, tsisy afaka mandefa ntsony. Ohatrohatr'izay zany a le flow moa zany a an'le bus topologie. Ny topologie en étoile ndray zany a, io zany ny be mpampiasa am'zao, mampiasa an'le hoe switch, le switch zany a machine anankiray a afaka ampidirana câble be da be a, câble internet a ethernet ifandraisan'le ordinateur maromaro zany de raha mijery ny fandehany ndray tsika, ny paquet zany a rehefa ho any amin'ny ity ohatra de mandeha ao am'le switch aloha de izy mi-répartir an'le izy, zany hoe raha vao potika zany ny switch antsika de maty zany a le réseau, tsisy réseau ntsony zany. Potehantsika ty. Ohatr'izay zany rehefa ohatra hoe any anaty cyber reny nareo de poteho fotsiny le switch, laingaka zany. De reo zany a ny tena hoe karazana topologie ana réseau local zany hoe design an'le réseau zany, fomba ficommuniquena le paozin'le câblage ao anatina réseau anankiray zany iny.